Assurance AVA tsy njovidiny zao no avy ny fianakavianao aro manolotra ho anao ny logité. Bijou Torisantien mividy volamena manolotra anao ny logité. Anti-tache tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny logité. Yokany fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny logité. Efa azonao tsy fahina miendriny 10 centilitatra. C'est un vrai délice. Avec Bonobon, logité rempli d'émotions. C'est mou. Si doux. Mogul, c'est trop bon avec logité. Tiara, ny tsirony voankazo manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. Profitez de l'ouverture de notre magasin et gagnez une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium. VTI, prêt à vous servir. manolotra ho anao ny logité. Immédiat, l'école des métiers de l'audiovisuel et de la technologie nouvelle à Madagascar. Formation professionnelle, une formation supérieure destinée aux bacheliers. Vous présente Telma, Safidk numéro 1 Malagas, manolotra ho anao. tonga sondray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity andro ny sabotsy 4 aprily ity ny fotoana logité manasinao araka azo hatramin'ny farany ireto ny lohateny andra. Trano manodidina ny 4 tafo no ravany afo fetsy amin'ny 17 hektara atsimo Omaly alina. Mitaraina ireo mponiny amin'ny fokotany tsy mialonjafy mahamasina amin'izao fotoana izao noho ny fisian'ny vato lehibe anankiroa ahina ianjera eny an-toerana. Nisy kosa ny tokana fotodrafitrasa momba ny fizahantany kosa androany tany Mahajanga ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny fandraisana ny hetsika lehibe mikasika ny fanandratana olo-tsambatra ny Lucien Botovaso ny Eglizy Katolika amin'izao fotoana izao izay tanterahina any Vohipeny. Voasambotra ny polisy ny wira ilay lehilahy nandrova vola amin'ny tentina 300 tapitrisa ariary ary nangalatra volamena milanja 730 grama. Niroso tamin'ny fandefasana misile tao Syrie, Mali, États-Unis, Frantsa ary i Royaume-Uni. Ampifaliana tahaka ny mazatra tompoko lasy tompoko vavy no izy dianay ny tokantranao manasanao mpanajana ihany koa anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Ho any androany dia iompana betsaka amin'ny trangam-piarahamonina ny alahioninatsika aratsika vetra. Trano mandida ny 4 eo no ravany afo tetsy 67 hektara atsimo Omaly alina. Mahita amin'izany moa ny entan'izy ireo tsy nisy kosa ny ainana fohy na ny naratra ranonambarany ireo nanatry maso dia pitika afo avy amin'ny herinaratra ny andron-jiro ny jirama no isan'ny tarika izay fahamaizana izay tena toerana nanao ny fanadiadiana mikasika izay Pierre-Dina Razafindramanana sy Anja Rakotonorainy. Omaly tokony ho tamin'ny fitora sasany ariva teo eo no namay ireto trano ety 17 hektara atsimo ireto. Ity trano iray ity no nirehatra voalohany avy eo nihitatra tamin'ny ireto trano manodidina ireto izay azo ny ambony-driana. Hoy ny nambaran'ny Félix sy Hélène izy ireo izay samy mahay trano avokoa. Tatao trano izay dia any tokotany ivelany any misy miantso hoe misy trano may dia nivoaka daholo satria ny heverina hoe trano any lavidavitra any le izy. Dia izany trano fito amin'ity ilana ity avaty amin'ny andrefana ity niporan'ilay afo. Rehefa mipoitra ilay afo iverina hoe mba navitra zio vavonjy efa redareda be ilay afo satria le tranonay zany briky ny ambany. Ohatrany hoe nisy afony latsaka avy any ambony avy amin'ilay fil dia tonga dia nirehatra dia tonga dia tsisy fraction de seconde zany tonga dia ohatrany afo manga mihitsy zany nisy eo teo.
tonga dia nilelalela tsisy niraisana mihitsy zany le avato. Dia rehefa nipitapita le afo zany avy amin'le courant koa ngamba ny tena anapainga anazy dia tsisy hevitra tsoa fa dia tonga dia izay. Ora iray taty aoriana vao tonga tetỳ an-toerana ny sampana mpamono afo. Tery ny toerana ka izay no nahasarotra ny famonoana ny afo. Na izany aza tsy nisy ny ainana foina na ratra. Verevitra tanteraka ireto trabona ireto raha ilaina manokana izao dia mahita ao avokoa ny entana tokony varotany. Tsisy mihitsy na dia soto iray ara tsisy, tena tsisy. Fa tonga dia firehitra teo daholo télé, radio, lecteur, salan'izany commode, lamba rehetrarehetra, vilany, vilia rehetrarehetra, sy ny sisa tsara botanisa fa dia fitaovana rehetra ny tokantrano izany dia vita daholo teo. Raha mba misy olona tokony hanampy anay fa dia tsisy raisina tsoa izay. Tsisy atao tsony mihitsy, tena tsisy. Tsy mbola misy toerana vonjimaika hitoeran'izy ireo hatreto raha ny filazana ireto may trano ireto hatrany. Fa mitaraina ireo mponina eny amin'ny fokontany tsy mialonjafo Mahamasina amin'izao fotoana noho ny fisiany vato lehibe roa ahina enjera amin'ny trano izy ireo. Roa volana teo aoriana fampandrenesana natao tamin'ireo mponina mantsy mbola nisy ny asa no tanterahin'ny tompon'andraikitra hatramin'izao. Misy tamin'ireo mponina tafaresaka tamin'ny miora miarin-jatovo sy zora Andriatsalama nefa no efa niala ny trano ny vao nandre ny fampandrenesana ka amin'izao fotoana izao ary dia manao antsoavo amin'ireo tompon'andraikitra izy ireo hijery izany vato izany izay mampiahiahy tanteraka ireo mponina eny an-toerana. Tokatrano misy valam-benipolo amby zato eo no ahina ho voakasika raha toka mianjera ireto vato lehibe milanja 20 taona eto tsy mialonjafo Mahamasina ireto. Amin'ireo ny tokatrano 220 no vinavinain'ireo mpandinika ho tena voakasika raha toka misy tokoa ny loza. Ny farany volana febroary ireo mponina voakasika rehetra no naray ity taratasy fampandrenesana ity izay milaza fa tokony hiala ao amin'ny tranony izy ireo fa ho vakiana ireo vato ireo. Ary dia niala tokoa ity renim-pianakaviana iray tafaresaka taminay ity ary namonjy ny fianakaviany. Roa volana taty aoriana nefa nanontany ny tompon'andraikitra izy saingy tsy mbola nisy valiteny matotra hatramin'izao. Le taratasy zany milaza hoe loza mitatao ilay izy efa tamin'ny farany volana febroary teo dia niala izay teo amin'izay volana teo izay niala niandry hoe hisy fiovana ilay izy tsy mbola nisy fandraisana andraikitra tany amin'ny BNGRC sy izay miara-miasa aminy aloha zany ilay izy hatreto dia efa tapitra koa moa tseny vanim-potoana ny orana dia izay ngamba no mahatonga an'zareo tsy dia taitra loatra satria hoe efa tapitra ny orana nefa ny amin'ny lafiny indray tsy dia ilay orana ihany koa natahoranay fa ilay misy orohorontany matetika ity dia izay no mba iankavianay tsy malonjafo Mahamasina hoe mba hajerena akaiky ilay izy fa matahotra izay. Efa manomboka miverina amin'ny tranony anefa ireo olona ireo amin'izao fotoana izao. Tsy mbola nietsika ireo tompon'andraikitra na ny BNGRC izany na ny M2PAT izay nambarany filohan'ny fokontany fa hisana ny asa fanapoahana ny vato. Nambarany teo anivo ny fokontany hatrany fa ny fandiniana ihany no nataon'izy ireo fa tsy ny fanatanterahana ny asa. Raha ohatra manko misy olona maty na sahala amin'izany izay ny amin'ny fahatiny voalohany aloha satria nefa ny zalahy nefa tsy mandray an'ilay responsabilité n'ilay olona any aiza moa nananany hoe izay nga manana mpamaky vato anao io ny pompier zany efa complet zany zavatra efa nangatan'ilay zalahy zany efa complet zavatra any amin'ny pompier hoe fa le olona maky an'ity analan'ity zavatra ty mila mpamaky vato zany io dia izay olo efa nanao démarche zay nitady andre mpamaky vato hoe ana satria dia nanontaniana zany amin'ny depaty hoe mbola mivory zay zay nefa tsy andrany amin'ny depaty satria zavatra loza mitatao le izy dia nitady an'le mpamaky vato zay dia ny zavatra tsy tian'le mpamaky vato nefa ny tia vato fasika dia tsy tiany le izy azonareo dia donc zany tsy maintsy miandry an'zareo fanjakana zay manao io satria izy no aiza amin'ny fokotany oran'ity hoe anana budget hoe anaovana io zavatra io. Manantena nefa ireo mponina fa hovakiana toy ny teny ambanina ampahamarinana ireo vato roa ireo. Miandry ny fandraisana andraikitry ny fanjakana ireo mponina eny an-toerana mba hisoroana ny vona mety iseho toy ny teny ambanina ampahamarinana. Fa tany Mahajanga kosa tonga nitsidika ny tanàna androany ny filoham-pirenena malagasy sy ireo délégation izay niaraka taminy nahitana ny filohan'ny Antimerandoholona sy ireo parlementaire isan'ambaratongana.
tonga nitokana fotodrafitrasa mikasika ny fizantany tany antoerana tokoa androany ny filohampirenena ery Razoanaromampianina trano fandraisam-bahiny iray kintana efatra izay manaraka ny fenitra iraisam-pirenena mariky ny fisokafan'ny fisandratana sahady eo boeny moa ny fitombon'ny asa vitany mpandraraha tahaka izao hoy ny filohampirenena satria ny rehetra no tokony ifanolo-tanana amin'ny fampandrosoana ny firenena ny tapany ariva teo kosa dia nisy ny famelabelarana nataon'ny filohampirenena mikasika ilay vina ny fisandratana 34 izay niarahany tamin'ireo tanora tao Mahajanga mamintina ny vizotriny izany tany antoerana ireo mpanao gazetitsika any Mahajanga. Tao anatin'ny hafaliana no nitsenan'ny vahoaka ny Mahajanga ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina Androany nanomboka tetỳ amin'ny saranam-piaramanidina Amborovio ka hatretỳ an-tampon-tanàna ny santarany dia ny fitokanana ity fotodrafitrasa vaovao fandraisam-bahiny eto Mahajanga ity fisokafan'ny fisandratana eto boeny izao hoy ny filoha ka rariny loatra raha omena tosika ireo mpandrarana vita izany satria ny fifanomezan-tanany tsirairay no hitondra fampandrosoana maharitra ho an'ny firenena. Atogavany filoham-pirenena eto amin'ity androany ity hitokana ny fahavitany izao toerana mahafinaritra izao toerana mahafinaritra izay azo hitsangatsanganana ary indrindrindrindra toerana mahafinaritra izay mampiseho fanisehatra tsy miankina malagasy rehefa manao dia mahavita zavatra ary mila toanana ary zany natogava filoham-pirenena eto amin'ity androany ity tokonasytobary zavatra tsara no nataonareo mirahalahy miaraka amin'ny fianakavianareo ary everiko fa mendrika ny hoalaintahaka satria zany mendriky ny fisandratana eto amin'ny firenentsika ko dia mampirisika anareo mirary ny soa sy ny tsara ho anareo mirary fahombiazana ho an'izao hotely izao ary mirary ihany koa fahombiazana ho anareo mpiara-miasa rehetra eto amin'izao hotely izao ko dia samia ho tain'Andriamanitra tompoko tain'Andriamanitra tompoko. Miara-dalana tamin'ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara nanome voninahitra feno izao lanonana izao ny filohan'ny antenimirandoolona ireo parlementaire isan'ambaratongany ireo membre ny gouvernement sy ireo mpanolotsaina ny filoha ireo olo-manakaja civil sy miaramila teto antoerana. La piscine hotel no nahafantarina ity toerana ity tany aloha telo taona taoriny ny fanovana izao izy lasa baobab-batro izao hotely fandraisam-bahiny kitana efatra manaraka ny fenitra iraisam-pirenena reny vohitry ny fizahantany ny eto boeny noho ny filoha ny taona 7 izy nefa nametraka fanambony amin'izany tanjona ho izy ny isarena mpizahantany amanentsiny maro ho aty Madagasikara ka apiakatra ny vola miditra eto amintsika ao anatin'ny avina ny fisandratana raha teo ny ampitombotra any amin'ny 100 ny arikarena faobe eo amin'ny setry ny fizahantany afana manatratra izany anefa ho iatran'ny filoha ilaina ny fanatsarana ireo tolotra omenan'ny mpanjifa ilaina ihany koa ny fampitomboana ireo fotodrafitrasa ho misimisy kokoa ny fitaterana ny angovo fa indrindra ny lafi ny fandriam-pahalemana famoronana satra any amin'ny 10 mihetsy hoy ny filoham-pirenena malagasy ao anatin'ity sehatra ity mampirisika ireo mpandrarao izy hiara-iasa amin'ny fanatrarana ny tanjona mba samy azo tombotsoa avokoa ny maro ao anatin'izany. latsaka fiafatradiny amin'ny valora alina hiatoko elana tokambatrotsika dia mitoy ny actu avion. metoy ny fanaranao ny vaovao eto amin'ny logité zao tsika dia ho an'ny vohipeno satria androany dia fa misy ny fiomanana maro isan-karazana ho an'ny lamesa lehibe rahampitso fanandratana olo-tsambatra any Ramsey Lucien Boutou-Vasson. Ao anatin'ny fanomana tanteraka ny fandraisana izay etsika lehibe izay amin'izao fotoana izao ny Eglise Katolika ny antoerana amin'izao fotoana efa tonga eto Madagasikara moa ny solotena ny Papa Ray Masina ny Cardinal Maurice Piat évêque ny Port-Louis izay anatanteraka ny sorona masina any vohipeno ho amin'ny rampitso olo manakaja sy tompona andraikitra ambony maro eto amin'ny firenena ihany koa no anotrina ny sorona masina ary ity andindiny vaovao entiny rindra tahiry amintsika ity.
Ambiponan'ireo mpino kristianina katolika ny any amin'ny dioseziny Farafangana anamarika ny rahampitso anandratana olon-tsambatra ny Lucien Botovasoa ny famaroan'ireo kristianina avy amin'ny lafivalonyosy anotrina ny fotoana. Isandreo anatrika izany ny filoham-pirenena Erajon Armampianina. Ho an'ny androany dia efa tonga eto Manakara ny kardinal Maurice Piat misolitena ny Vatican izay sady évêque ao Port-Louis ihany koa. Izy no anambara amin'ny fomba ofisialy amin'ny alalan'ny fiangonana katolika ny maha-olon-tsambatra any Lucien Botovasoa. Anisan'ny fipetrana anankiray dia ny olona na foiny hainy na foiny hainy hatramin'ny hoe martiry ary tena olona nanome mpiainana tsara teo amin'ny fiainany ka zay anisan'ny zavatra lehibe teo amin'ny fiainana akan'izany koa ty Lucien Botovasoa. Compie la carità e ama fino alla fine. Aorian'ny fanandratana azy dia i Lucien Botovasoa araka izany no anampisy ireo olon-tsambatra malagasy roa aorian'ny Raphaël Louis Rafiringy sy Victoire Rasoamanarivo. Ratsehiviny maty martiry ny taona 1970 i Ramsey Botovasoa izay nambaran'ireo mpitolona fampamadika tanindrazana tamin'izany fotoana. Ny volana May 7 ny Papa François no nanaiky ny mahamartiry azy taorian'ny fanamarinana ireo fahagagana sy fahasoavana azo tamin'ny anarany. Zay mahakasika an'iny fa hoeto Antananarivo ndraitsika amin'ny vaovao ny trangam-piarahamonina. Voasambotra ny hoira tsara lalàna tao an-tranon'ny Rako izay lehilahy iray isan'ny voaroroy amin'ny resaka fanafiana amin'ny tampiadiny. Isan'izany moa ny fandrombana vola mitentina 700 tapitrisa ariary sy ny alatra volamena mahery ny 20 sy 700 grama teny avaratra Ankatso. Mitatitra ny fampitam-baovao avy amin'ny polisy pirenena miaro soro Joravaka sy Stéphane Rakotomalala. Rako no solona anaran'ity lehilahy ity. Anisan'ny raharaha anenjehana azy ny resaka alatra volamena milanja 420 sy 700 grama teny avaratra Ankatso ny tranga ny farany volana marsa teo. Voaroroa ihany koa anefa izy ankoatr'izay ho nandray anjara mivantana tamina fanafiana amin'ny tambasy teny Ambatoroka ka nandromba vola versement mitentina 30 tapitrisa ariary ny maraina ny alarobia 20 martsa tokony ho tamin'ny fitora latsaka tany hoany. Mariana fa olona iray ihany ireo voatafika ireo. Misy olona misandoka ho polisy izy ary nanafika tonga dia menasy basy teo amin'ny tenda amin'ilay izay rola tao anatin'ny tomobilina. Rehefa avy eo izy dia nandeha dia nanaraka moramora avy ato aoriana nitaingina an'ilay moto izy moa anaran'ilay moto maintimainty. Dia manao an'ilay vesta gris ambony ambany izy tamin'izany andro izany. Andeha hanao versement any amin'ny banky zay tamin'io andro misy nanafika. Dia menaseny basy zay dia tsy afaka nanao ninonina fa nanao zay tiany atao teo izy dia naka ilay sakosy nisy ny vola dia lasa izy avy eo. Rehefa nataony fanadihadiana vao marina fa manana moto biwizy Rako saingy hita fa nolokoana vonjomaika omeny ity moto biwizy maintimainty ity. Nanamafy kosa ny vadiny rehefa nanontaniana fa manana survêtement maro i Rako. Rehefa nojereny ireo akanjo dia nahitana survêtement miloko volondavenona izay vao marina fa nanaovany ilay olona nanao ny fanafiana. Ny alakamisy 12 aprily teo ary no voasambotry ny huiry tsara lalàna tao an-tranony teny Volisarika Ambanidia Rako. Nentina teny amin'ny sampana deloka be vava ny lehilahy ary fantatra fa misy trangana fanafiana amin'ny tampediana miisa 3 hafa mbola mahavoaroroy azy. Tsy mipetra-posiny arak'izany ireo polisy manoloana ny trangana fanafiana samihafa mitranga eto an-drenivohitra. Fa niteraka fahasimbana maro ny fandalovan'ny rivodoza Eliakim farany teo ny lalam-pirenena fahaenina mampitony renivohitra sy Antsinanana tao amin'ny faritra Ambanja sy Ambilobe no tena anisany voamafy tamin'izany. Tapaka mihitsy moa ny lalana tamin'io fotoana io efa tafaverina ny fiandohan'ny volana aprily lasa teo anefa ny famovozana manelanelana an'Ambanja sy Ambilobe. Mitohy kosa ny fanamboarana ireo toerana hafa izay simba vokatry ny fandalovan'ny rivodoza. Tsy mazava tamin'ireo mponina anefa izay toedrara izay ka mampitaraina azy ireo. Fanazavana tateriny Jerry Edouard sy Dolphe Rakotoniaina amintsika.
tapaka ny fifamoivoizana ho an'ny fiara rehetra eny amin'ny lalam-pirenena fahaenina izay mampitohy any Ambanja sy Ambilobe teo aloha ary tafaverina amin'ny laoniny izany ankehitriny. Efa tafapetraka arak'izany ny tetezam-by eo an-tanambaon'ny Ankininika eo amin'ny PK 7,700 mihoatra 500 raha nahitana fahatapahan-dalana efa maheriny 500 metatra teo amin'ny toeran'io vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Eliakim lasa teo. Sombony amin'ny fampitam-baovao navoaky ny pejy ofisialin'ny ministeran'ny asa vaventy ny faha-eniny volana aprily lasa teo raha nanambara fa efa afaka mivezivezy ireo fiara mampitohy any Ambanja sy Ambilobe. Mifamadika tamin'izay nefa ny vaovao tafita tany amin'ny roaponina sipitatra ny antoerana raha ny fitarainana voaray. Hatramin'izao dia mihevitra izy ireo fa nilaza ny fahavitan'ireo fahasimbana vokatry ny rivodoza amin'ny lalam-pirenena faha-enina rehetra ilay fampitam-baovao. Raha amin'ireo mitarainy ity mpitatitra izay niantso anay ity. Ny RN6 mbola tsy mitohy fa tsy marina ny filazana amin'ny aina aman-jery hoe tsy amin'ny gazety hoe efa mitohy ny RN6 fa ny RN6 mitohy ny fanjakana sy ny vaovao-tenenina ny RN6 eo Ambilobe mandeha Ambanja. Fa ny RN6 aty Ambilobe mandeha Dego zany tsy mbola mitohy fa mbola tsisy manamboatra araka aty amin'ny Dego jiaby ny transporteur rehetrarehetra miady mivady ny transporteur zany amin'le langa misy any ambony any. Andalam-panamboarana tokoa ny lalana mampitohy any Ambilobe sy Antsiranana amin'izao fotoana izao araka ny fanambarana ireo mpitondra taxi borosy. Fiviliana na déviation iray tamin'ireo efatra tokony ho atao no efa tafapetraka. Herinandro eo no ahavitaniny izany. Toy hatrany ny famindrana olona na ilay transbordement afa-tsy ho an'ireo fiara tsy mataho-dalana sy ireo taraktera. Tombanana haritra ray volana eo ny famitana tanteraka ny lalana rehetra. Manambara raha teo ilay fampitam-baovao avy amin'ny ministeran'ny asa vaventy nivoaka tamin'ny faha-eniny volana aprily fa mbola mitohy hatrany kosa ny asa fanarenana ny fanamafisana ireo foto-drafitrasa maro sy mba nandritry ny fandalovan'ny rivodoza Eliakim eny amin'ny lalam-pirenena iny ka manentana hatrany ireo mpampiasa lalana ny ministeran'ny asa vaventy mba ho mailo amin'izay loza mbola mety hitranga tampoka ary hanaraka ny toromarika ireo tompon'andraikitra eny antoerana. Fa ny Tomasina kosa vaovao mahakasika ny hetsika izay nanaovan'ireo solombavambahoaka ny Madagasikara tatitra mikasika ny fiven'izy ireo ho an'imponina. Solombavambahoaka miisa 7 amin'ireo 13 voafito amin'ny faritany Toamasina no nifandrimbirana anio ny heviny momba ny lalam-pifidianana vaovao izay nolavin'izy ireo. Nosakanany mpitandro filaminana nefa ireto farany no izy ireo tsy nahazo alalana avy amin'ny prefekturan'ny Toamasina tsy nanaiky izany anefa ny vahoaka niaraka tamin'ireto député ireto mitatitra ny zavantranga tany antoerana Rodan Menjanahary. Efa nipetraka teto amin'ny Dodrosoa vita sy ny manodidina ireo mpitandro filaminana avy amin'ny gendarmerie pirenena sy ny polisy nasionaly io maraina io. Anton'izao ny anakanana fioram-piefy mety ataon'ireto vahoaka notarian'ny solombavambahoaka voafidy teto amin'ny faritany Toamasina raha ny fanazavana nomen'izy ireo mantsy anome fanazavana ho an'ny vahoaka momba ny lalam-pifidianana izay nolanina farany teo no antodian'izy ireo fa tsy hitarika korotana velively. Nosakana mpitandro filaminana tsitra tato amin'ny Dodro ireto farany no izy ireo tsy nahazo alalana avy amin'ny prefekturan'ny Toamasina ivory sy anangom-bahoaka. Nanday izany izy ireo ary nilaza fa avy amin'ny bentanàna ny alalana noho ny hoe en commune ity efitrano ny soa vita ity. Autorisation préfet responsable ni sécurité en ka agatako aloha na solo na anaty sala fa mety miteraka fikorotanana satria fantatranao tsara fa misy olo maro be manatrika eto. Satria raha marina ny député dia samy manana circonscription district izay misy azy tsirairay avy everiko ngambany fa adidin'ny député ny Tomasina ohatra misy zavatra hoazavena amin'ny vahoaka fa tsy voatery hoe tsy maintsy antso député maromaro avy amin'ny toeran-kafa farafaravora Ndilamena Vavateny Nasionalana sy ny karazany hatramin'izao aloha dia mbola tsy misy fangatahana manokana fivoriana na
indra fa fivrana ara-politika zany eto aty anaovan'ny préfecture-ny Toamasina. Raha ny fantatra, 2 andro mialohan'ny anaovana famoriam-bahoaka farafahakeliny no tokony anao fangatahana ara-dalàna eo anivon'ny préfecture ny olona iray raha ampivory sy anangona vahoaka ankalamanjana na ao anaty trano ka mety anohitohana ny filaminam-bahoaka izany. Za tsy manao zany fa fanjakana rehefa mitena tsy mahazo manao le réunion du poids zany izy Feo amin'ny pejiny sosialy kosa dia nitondra fanatsaranao antolotra arosiny ho an'ny mpanjifa ny jirama. Transformateur miisa 200 no tonga eto andrenivohitra entina ampidinana ny tany fahatapahan-jiro. Tanjona apetraka hatramin'ny farany ity taona 2024 ity ny amahana ny délestage hatramin'ny 100 isan-jato raha ny fanazavana izay voarainy Rina Andrimalala sy Zora Andriatsalama Androany. Tonga eny Andronono be ao amin'ny boribory tamin'ny fadimy eto Antananarivo renivohitra ny transformateur miisa 700 sy ny tarby mirefy 510 kilometatra. Andrasana amin'ny volana May kosa ny transformateur 200 fanampiny. Andenaina man'ny olan'ny fahatapahan-jiro hatramin'ny 10 isan-jato ny fampiasana ireo milina vaovao ireo raha ny fanazavany. Reo entanareo zany dia afahana mamaha tanteraka ny olana mikasika an'ilay resaka teo hatrany amin'ny 10 isan-jato eto Antananarivo sy manerana ny Madagasikara. Arak'izany zany dia efa manomboka manao ny asa zany ny jirama amin'izao fotoana izao ary tena hanomboka ny asa mihitsy izy manomboka amin'ny volana ambony eo zany. Tanjona ho an'ny jirama ny amahana ny olan'ny délestage 100 isan-jato hatramin'ny volana Desambra. Vinan'izy ireo ihany koa ny mba ahazoana tombony amin'ny fivarotana herinaratra amin'ny taona 2024. Ametraka isika zany ireo ilay hoe fanarahana vaovao amin'ny resaka naovana hybridation ary lalana ihany koa zany makany amin'ny le atao hoe transition énergétique makany amin'ny angovo azo avozina ka araka ny efa voalaza dia hoe 50 isan-jato ny famokarana herinaratra ao Jirama amin'ny taona 2024 aza dia fa 50 isan-jato raha 520 isan-jato ny tanjona amin'ny 30 dia 2024 vokatra zay ilay tolobidy zay natao zay dia amin'ireo 540 tanàna eto Madagasikara zay dia fotratratsika sady ny 50 isan-jato. No marina fa antony tsy mahavoatra ny jirama ny alatra jiro ataon'ny tokantrano sasany. Tsy hijanona eto andrenivohitra ihany ny fanatsarana fa hiparitaka amin'ny faritra maro indrindra ireo faritra 570 soka